Atolotra ho anao ny tantara eto amin'ny Record FM. Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Fiainana feno fahafatesana. Nosoratan'i Zo Rasanoelinirina. Lila. Iarliva. Tsiaro. Ilay Rakotoarisoa. Arivony. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mihary Fy. Andro fahaefatra. Ody e! Ody! Iza izao? Mandrosoa e! Izay ihany re ry Jerry a! Hay ve, dre. Fa misy inona no mandeha amin'izao andro efa hariva be izao nareo mianaka? Nga tsy loza re ry Jerry a! Fa ahoana? Kala Alfredino izany izao tsy mangatsiaka? Dadatoa marina, fa nga nisy fotoana nandraisana akanjo intsony e? Izao re ny zava-misy ry Jerry a! Soa ihany ianao fa nifindra nipetraka taty amiko fa raha tsy izany loza tanteraka nanjo anay mianaka. Lasan'i Kala Lily mantsy ny trano. An, ny tranonareo ve? Ie. Fa lasany tamin'ny fomba ahoana ry Voahangy a? Ee, lasa noho ny fitiavam-behivavy ny zokinao e. Dia tonga tao izy nitondra taratasy amin'ny maha azy ny trano, dia nitondra ny taratasy manamarina ny fisoratam-panambadiany koa. Fa angaha moa tsy tranon'ireo vazaha niasan'i Alfred io nomeny anareo io ka? Eny e, azy ireo. Nomeny anay hoe mba hikarakara olona tao saingy indrisy izao ny zava-misy. Ahoana re izany e? Ka tany amin'i Alfred tany tsinona ny taratasiko. Dia voalangolangony tao izany ilay adalalahy iny dia azony ny taratasy. Dia lasany hatramin'ny trano. Izany hoe nahazo fiara izy no nahazo trano anankiroa lehibe izao? Fa ny tena loza dia izay mianaka tsisy trano hisidihana intsony. Ary na ny entana aza ange nahavoaka ny tao an-tokotany ry Jerry e! Tafalatsaka lalina koa razokibe izany e! Mba miangavy re Jerry a! Mba hitoetra fotoana fohy ato aminao aloha izay mianaka mandra-pahita izay tokony hatao. Ho aiza ary nareo mianaka fa mipetraha aloha e! Ary ireo entana ahoana? Tokotany ao ko! Manambara aloha sakafo nareo mianaka ao an-dakozia ao e! Tonga dia mihinàna fa za maka fiara sady hiantso namana aloha hakana entana. Misaotra betsaka re ry Jerry a! Aa, tsy misy isaorana re e! Lasa aloha aho e! Mody nareo ato ry zokilahy a! Misy olona ao am-baravaranao ry Fred a! Za anie mbola manolo an'ity zaza ity e! Aa ka vohay aloha e! Mbola matory ary ve razokilahy zany e? Ah! Hay ve Jerry e! Salama razoky a! Mbô midera lesy e! Hum, hay. Salama Lily a! Manahoana Jerry a? Saika misy resaka ataoko aminareo mivady vetivety. Hay, ka inona hono izato vaovao nentinao? Ah, tokony ho i Alfred irery ihany aloha no iantefan'ny resaka fa nareo moa efa mpivady rahateo, dia nareo roa avy hatrany izany no resahako e. Hum, eto ary ny resaka ialana zandry e. Fa naninona moa dia nalana tao amin'ny trano efa nitoerany amam-polo taonany izy mianaka? Fiainanay lesy izany e! Vady aman-janakareo anie ireny razoky e! Raha niala tao izy ireo dia handeha ho aiza ary araka ny hevitrareo? Tssy, ka efa tsy mifampiankina intsony ny fiainanay e! Efa izay izao mivady vita mariazy ry Jerry a! Ireny no antsoina hoe vady sy zanaka any elakelan-trano. O Razoky a! Hum, tsy manenjika an'ise ve ny eritreritra ise e? Sa zany le hoe maty eritreritra angamba? Hoy ity e! Inona moa ny eritreritra nihenjehiko za zao miana-pilaminana tsy misy mampiasa sainako an? Mahagaga ihany mantsy izany ko! Aa, tena tsy fotoana famendrofendroana intsony izao ry Jerry ka! Efa fotoanan'ny fiainam-baovao izao. Zany a! Mba jereo ihany ny taranak'izay efa rana razokilahy. Jereo lesy Raijery elah fa ny ahy efa milamina tsara ny fiainana rehefa miaina fiainana hafa mihitsy aho zao ah! Tsy hitan'lah eto sahady ve fa tena ho tsara ny fiafarako raha zao zava-misy zao no jerena an! Ny tenin'i bebe mama no hamaliako an'lah hoe. Dia asa re! Eh! Efa fantatrao ve ny vao Lemon? Savony sy vovon-tsavony amin'ny fofona voasary manitra be Lemon e! Sasa lamba, tsy misy dikany fa vovon-tsavony vao Lemon. Fiara, lovia, trano, mangilatra ery miaraka amin'ny savony bara vao Lemon. Ny vatana, malandina ery fa vao Lemon foana e! Manitra, manitra be ary tena manadio. Jifao malaky ary fa efa eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao ny savon-bary vao Lemon e! Ary vaovao be ny vovon-tsavony vao Lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Ah! Ok zay aloha fa sao dia lany datako ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux! Tsy maharaka mihitsy a! Io amin'izay ilay akama nandrasanao! Tsy niova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro! Ny akama plus dia lasa 1 giga nefa 1000 ariary foana. Ny akama full kosa lasa 2 giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doublé ny data fa tsy izay fotsiny. Promo be miaraka amin'ireo tolotra Bconnect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50% raha vidiana amin'ny Orange Money. Tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny 123.orange.mg. Waouh! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Bonjour! Hevitra tsotra vao ny fiarahana misakafo ve ny tadiavinao? Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahandro. Mahasambatra ny mpianakavy. Ao an-tokantrano na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany antsika. Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Audio! Fantatrao ve ny vaovao? Ie, vaolinina vaovao, hanitra miisa efatra, lasa fifaliana ny fanasana lamba. Sady amin'ny endriny vaovao be! Floral, exotique, lavande sy original. Vaolinina, manitra be sady mandroatra ery. Vaolinina, miaro ny lokon'ny lambanao no tsy manimba tanana. Vaolinina, mitsitsy be no sady formule vaovao amin'ny vidiny 300 ariary fotsiny, hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaolinina, vita malagasy. Ô zareo a! Azo atao tsara ange ny velona fiompiana e! Maro amintsika mantsy no mihevitra fa hoe boatin-drakitra fotsiny ny fiompiana hany ka miompiompy fahatany, matiantoka lava. Diso tanteraka anefa izany an! Asa tena mahavelona ny fiompiana. Araho ary ny fiofanana, alarobia voalohan'ny volana avrily, fiofanana akoho gasy manara-penitra sy poulet de chair milanja 2 kilao sasany, 32 andro monja, alakamisy 2 avrily, ho an'ny fampiterahana sy fanatavezana kisoa mahazo lanja hatramin'ny 90 kilao manodidina ny 3 volana monja. Ny zoma 3 avrily kosa, ho an'ny fiompiana akoho combo, le karazana akoho nohatsaraina io, azo akana atody sady azo akana hena, mora karakaraina, mahazaka toetr'andro, dia miampy fiofanana fiompiana akoho mpanao tody lava ihany koa, mamokatra atody tsara lanja sy tsara kalitao. Ny saram-piofanana dia tena mirary, 1500 ariary monja ny iray andro izay safidianao. Mahazo boky maimaim-poana ny mpiofana rehetra. Aiza moa io? Ao amin'ny Cafetaria Esca Antanimena io. Téléphone, 038 50 740 06, 038 50 740 06. Efa handeha angaha akia ndry ry Alfredine? Ie, fa ahoana ry mama? Eh, ohatran'ny maharary akia ny lohako a. Marary be ve? Ary sao dia tsy handeha hianatra ary aloha izaho raha marary ny mamako? Tana mianatra re izy e. Tsy maninona aho. Hividiano fanafody etsy an-tsena kely vetivety fotsiny. Izany ve? Lasa vetivety aiza aloha e? Fa naninona vetivety teo koa ary mama io? Fa maninona ary aho? Ohatran'ny misy manindritsindrona mafy be izany ao amin'ny tratrako. Ireto ilay fanafody ry mama a! Oay, mama, fa maninona mama? Sempotra be aho. Mama. Sempotra be izy. Mama. Tsy mety ma. Mama. Mahazo rivotra mihitsy. Mama, fa naninona mama? Mama ô. Mama. Maharary etsy. Tohizo ny fahendrena zanako. Mama. Zanako. Ny ahy. Andraso aloha hianjona dadatoa vetivety fa mampatahotra anah koa mama ka. Dadatoa a! Dadatoa Jerry a! Ahoana re tsy ry Alfredine a? Marary nge mama e! Aiza fa fa misy inona? Io, io. Oay. Ah, zao aloha a. Za hibata azy fa mandehana aloha ndry mijery taxi eo amin'ny arabe eo. Eny tompoko. Fa maninona re ianao ry Voahangy? Maninona moa raha mba ilazan'i Dada dia mba manampy antsika ry Dadatoa a? Tena hevitra mety tokoa ny anao. Mandehana haingana aloha ianao mankany an-tranony fa za tonga dia hitondra azy mivantana any amin'ny hopitaly. Ody ô! Aiza izay olona ô? Iza ô? Dry, fanao inona ity koa ity zazavavy ity? Fa iza izao ry Lily a? Io zazavavy io e! Fa zazavavy iza? Koa ny tsy ampandrosoana e! Ay ve Alfredine e! Loza anie ry Dada e! Fa ahoana? Tsy mahatsiaro tena mama dia nentina any amin'ny hopitaly any izy izao. Ee, vokatry ny zaitra daholo izao izany. Zaiko! Io nge mba namelomana ny hafa ianareo kosa aza manao an'izany e! Ka zay e! Zay! Tsy ilay mama marary no miampazaloha an'i Dada fa mbola ny hanome tsiny azy ihany. Aa! Andao amin'izay ry Alfred fa taraiky ka! Ho avy e! Ho avy! Tsy mba handeha ho any amin'ny hopitaly izany ianao na hoe nijery kely anazy fotsiny ary e! Aa! Maika izay ry kala! Ee, ndeha aloha mandeha fa andeha izay ry Alfredine. Dia tsy mba hanome kely ve ianao na dia vola kely ampiasaina any amin'ny hopitaly aza satria dadatoa Jerry izao no sahirana any nefa tsy izy akory ange ny vadiny e! Lasa ry Alfred rehefa tsy handeha ianao an! Eh, te, te misy vola kely ampiasaina any ry kala dia veloma fa lasa izay e! Andray! 500 kosa ve ry dada? Mampalahelo anay no. Fa hoe sy dadatoa maika be iny? Oay, i Alfredine? Narotoendratrendritra be dadatoa fa misy inona? Ah, ndao aloha isika mianaka hipetraka etsy. Hay, mampatahotra anah koa dadatoa izany ka. Hitan'i Alfredine? Andalovana re tsy ny ety an-tany. Ha? Oay, tena safotra ity marina. Aleo aloha kosehana haingana. I Alfa, i Alfa, i Alfredine. Dadatoa. Mahereza rehetra. Dia maty tokoa ve Neny? Maty tsy natrehako akory. Zao ah. Mahereza akia fa dadatoa eto foana. Fa i Neny? Neny niaritra teo foana hatramin'izay namora na mafy ny fiainana. Tohizo ny fahendrena e. Mianara tsara fa izay no nandaniany ny androny dia ny hatavitanao. Fa ty izy lasa sahady. Tsy mba nisitraka akory ny fiadanana vokatry ny fiaretana. Aoka izay re tsy. Aleo ny fikarakarana azy aloha no imasoana. Anao sy dadanareo. Nataony ohatran'ny tsy nisy na za tonga adalana ny tsy fahasalaman'ny mama. Marina ve re tsy? Fa nahoana kosa ve tsy ry Alfred e? Mampalahelo be ny fiainanay ry dadatoa e. Mila matanja-tsaina tsara ndry fa mbola hiatrika ny fiainana. Aza mitanondrika fa maraina tsy maintsy tonga ary masoandro tsy maintsy miposaka e. Ô zareo a! Azo atao tsara ange ny mivelona fiompiana e! Maro amintsika mantsy no mihevitra fa hoe boatin-drakitra fotsiny ny fiompiana hany ka miompiompy fahatany, maty antoka lava. Diso tanteraka anefa izany an! Asa tena mahavelona ny fiompiana. Araho ary ny fiofanana, telefaonina, 038 50 740 06, 038 50 740 06. Vaovao be ny vovon-tsavony vao Lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaoline, vita malagasy. Andramo fa bonjour spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Fiainana feno fahafatesana. Nosoratan'i Zo Rasamoelinirina. Lila, Tsiaro, Lera Kotoarisoa ary Vony no nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mihary Fy. Mbola hitohy.